Coucou, fa ato e makoa bilahara fa ato za io miambaka anareo maromaro tsika mikoragna karaha zegny. Coucou any makoa vavy jiaby. Maromaro didintsika ato niany fa za io miambagna anareo avy eto maromaro io za magnandefa koragna eto niany ty. Coucou any makoa vavy jiaby, bisous any malemy volo jiaby. Karaha zegny. Koragnantsika ato niany resaka ino ty rôdy agnatin'ny Facebook. Resaka rôdy agnatin'ny Facebook, resaka fipubliena no rôdy agnatin'ny Facebook zegny. Karaha zegny zegny koragnantsika niany. Resaka zegny koragna eto niany. Efa hitako anareo andreo fa commence maromaro de alefa koragna ty mandro aloha tsy mandririgna zegny. Lagnilena avy eto aloha andreo niany ty maregny anombohan'le koragna. Fa ho an'izay havy avy afara niany ty miambigny vidéo ty tapahako eo nampody mitandregny zay novy maregny ino koragnanay teto tamin'ny voalohany. Fa izy e, bon, hitanareo bôka ny agnatin'ny Facebook ty ato. Coucou Estelle, coucou jiaby. Hitanareo agnatin'ny Facebook ty ato, maro setoany mielagnelagna agnatin'ny Facebook. Indrindra setoany navadiagna, masatokona vadiagna zegny. Maro agnatin'ny Facebook ty ato. Ke zegny avy eo mivolagna aminareo eto niany ty. Izy koa olo mbala tsy vadinao an-tragno, olo mbala tsy vadinao mariazy, aza publier agnatin'ny Facebook. Taloha fo raha zegny mety, fa amin'andra zao ty fa tsy mety. Fa tsy mety mi-publier sarin'ny vadinao, tsy sipasipanao, tsaikitsaikinao agnatin'ny Facebook zegny. Fôtony, anao zao io, anao samy publier sarin'ny vadinao, na sarin'ny copine-nao zegny, na ohatra sarin'ny copain-nao izy koa anao ino ty anao viavy, izy io ty koragna ty mandeha amy lehilahy viavy. Anao mi-publier sarin'ny copine-nao, ataoko amintsika viavy malôha. Anao mi-publier sarin'ny copine-nao, copain-nao. Direct hitandreo boka, hitandreo rô viavy aby mpangalatra vadin'olo agnatin'ny Facebook akeo. Na soit hitandreo hitan'ny viavy fa nampitsaiky ny lehilahinao iny taloha tagny. Na soit fa hainao rô agnatin'ny Facebook ato, rô zatra miaraka amin'ny vadivadin'olo ohatra, mi-publier sarinao igny, sarin'ny copain-nao igny, igny tonga de idirandreo agnatin'ny Facebook-n'ny lehilahinao agny, idirandreo tato agnatin'ny Facebook aby nisy vazaha zay ni-commenter sarinah fô heverin'ny zaza viavy ty vadiko. Nandeha nandifasany message vazaha io. Ino hoy izy tamin'ny vazaha io tagny? Anao ma vadin'i Kastia hoy izy amin'ny tamin'ny vazaha io. Non volagnin'ny vazaha io za tsy vadin'i Kastia. Ke izy zegny avy eo ko volagna aminareo. Izy koa olo mbala tsy vady mariazinao, mbala olo sipasipanao fo k'aza publier-gna agnatin'ny Facebook ty ato. Maro viavy ary maro koa ny lehilahy, tsy jiaby fa ho an'izay magnano izy, tia misabote vadiagnan'olo agnatin'ny Facebook ty ato. Maro ny viavy sanany zegny zay magnano izy, efa lehilahy io fa miaraka aminao zay vo tiany. Maro le viavy magnano karaha zegny. Lehilahy io ka tsy manambady tsy tiany, efa izy miaraka aminao zay vo tiany, efa izy an-tagnanao zay vo hita tsara. Maro viavy magnara karaha zegny. Na lehilahy zao ka izy na mbala nalotoloto, mbala izy mbala tsisitsisy vôla, mbala tsisy olo niarahagna, io koa nanjaingy rô ve anao jerendrô? Fa lehilahy ka fa nisy viavy miaraka aminah, misy copine na Didi lehilahy igny, io lehilahy igny rodendrô agnatin'ny Facebook ato. Zegny avy eko volagna aminao, izy koa tsy vady mariazinao na fa vadinao agnatin'ny tragno, k'aza publier-gna agnatin'ny Facebook ato fa ato rô viavy sanany mirôdy lelahinao. Ndraikindraiky anao igny amizegny, ndraikindraiky sarin'ny lelahinao publier-nao ato, hitany magnangina ny taloha. I lôsy magnangina ny taloha mandeha mitsikaka izy, mandeha mitsikaka kôntin'ny lelahinao igny. Kotrokotroeny eo amizegny lelahinao igny, na fa tsy tiany lelahy igny, izy mila andeha handroboka anarô fo, kotrokotroeny lelahinao igny. Zegny raha ataony magnangy tanany agnatin'ny Facebook aby. Zegny avy eo volagna aminareo, maro maso antoko agnatin'ny Facebook aby. Izy koa anao tsy toa afaka baraka, izy koa rôdirôdinao fo. Izy koa vo mbo tsaikitsaikinao tsy azonao haniko anao mba tsy vadina agnatin'ny tragnonany ka aza publier agnatin'ny Facebook ty fa anao vao baraka. Anao vao baraka. Asa anao jo io i-publier sarin'ny lehilahy ampodiko ndraiky raha publier sarin'ny lehilahy. Ato jo io efa maro lehilahy sanany efa lany engatra. Tsisy dikiny amindreo zao magnano couple aminao niany ty, miaraka aminao niany ty, sarinareo roe publier agnatin'ny Facebook nino jiaby nino jiaby nino jiaby. Amare izy koa nisy olo tiany hafa, anao fa bôgnony volovolo. Izy efa magnapitriky izy fa miala ndraiky anao izy fa magnangina ny hafa. Ary maro za aminareo fa nizavaiko tô viavy efa lehilahy io miaraka aminao vo tiany, efa lehilahy misy olo iarahagna vo tiany, lehilahy io bôgna poporainao agnatin'ny Facebook zay vo tiany. Ka dikan'izegny izy koa olo mbala tsy azonao antoko aza be poporay agnatin'ny Facebook na vazaha na ino na ino karazagna lehilahy iarasanao ka anao ka mbala tsy vadina agnatin'ny face agnatin'ny tragnonany aza publier agnatin'ny Facebook fa anao voabaraka. Izy koa lehilahy hitanao agnatin'ny Facebook aza mekimeky andeha publier-nao koa agnatin'ny Facebook. Fôtony anao mi-publier sarinany igny andirodeny sanany. Karaha zegny koa nareo lehilahy koa. Maro amin'ny lehilahy ato koa sanany le magnano izy. Maro amin'ny lehilahy efa hitandreo viavy miaraka aminao zay vo tiany iarasana koa. Efa hitandreo viavy igny sarinareo roe efa mipôfôpôfôka amin'ny Facebook akao. Zay viavy igny kotrokotroina amin'ny sisiny ary. Azon'ny masan-toko mbadia agnatin'ny Facebook ato ry sanany igny ka lôso edy. A! Azon'ny lela mamy chérie anao tiako zegny hoe nadigna hely tsekitsekin-tegnany lôso edy. Izy zo zegny maro tratran'ny raha zegny ato. Ke anao koa tsy tiova lehilahy isan'andro tsy tovoa baraka agnatin'ny Facebook ty. Izy koa lehilahy hitanao niany, viavy hitanao niany k'aza publier agnatin'ny Facebook ato fiaragnanareo. Aza publier agnatin'ny Facebook ato. Fa injay koa anao olo tsy mavozo hengatra, tsy mavozo baraka, publier ato fa ho hitanao eo lehilahy miaraka aminao niany ty o, afaka na izy tsy ampy taogno araiky, anao fa hiova lehilahy hafa koa agnatin'ny Facebook ato. Fôtony izy fa azony magnangy hafa koa na hanao viavy ndrô lasany lehilahy hafa. Zegny masantôko agnatin'ny Facebook ty ato. Misy masantôko ato, masantôko mbadiagna agnatin'ny Facebook ty. Tsy haiko amizegny ino mahatonga azy io sarô maro be ato, fôtony maro bôka olo ato mirôdy, maro viavy mirôdy ato, maro lehilahy mirôdy ato. Tsy jiaby, maro ny mirôdy. Rô amizegny efa mahita raha fa tagnan'olo zay vo rô seky. Baka eo amizegny, Agnès tsara be raha volaniko aminareo ty. Lehilahy koa nanjenga anao agnatin'ny Facebook ty ato. Ataovy agnatin'ny dinikinao fahafirin'ny viavinany anao agnatin'ny Facebook ato. Fahafirin'ny viavinany anao agnatin'ny Facebook ato. Fôtony maro amindreo zao io magnano tiako anao tiako anao aminao. Izy ambadika io fa misy magnangina ny hafa koa tiako anao tiako ary. Anao nirôfirôfiny hely niany ty nihakaraka aminany niany ty andeha publier-nao agnatin'ny Facebook sarinareo. Afaka marainao fa tsy jireny anao ny voabaraka. Anao voabaraka. Ke dieny mbala jo ty ho an'izay ka fa nahazo rôdy agnatin'ny Facebook ty ato. Anao koa mbala tsy agnatin'ny tragnonany. Ary na tsy rôdinao agnatin'ny Facebook. Izy ka olo mbala niarahanao nisipasipa fonareo fa mbala tsy vadina agnatin'ny tragno fa impolo nampodiko teo raha zegny. Ka aza publier agnatin'ny Facebook ato fa maro viavy de maro lehilahy viavy ato setoany raha ataondreo andeha handroboka olo iarasanao fo raha diandreo ato. Maro reo magnaraka raha zegny agnatin'ny Facebook ty ato. Koa haindreo boka agnaraka lehilahinao agnatin'ny Facebook io mbo andifasandreo message lehilahinao io. Kotrokotrohindreo lehilahinao io. Azon'ny setoany lehilahy agny lôso. Anaovy baraka. Karaha zegny. Ke zegny zegny hafatra nakany any ty mitsika jiaby faragnako eto koragna ho anareo jiaby ho an'izay tsy tia ho voabaraka izy koa olo mba tsy vadinao agnatin'ny tragno k'aza publier agnatin'ny Facebook fiaragnanareo fa anao koa ke na ni-publier fiaragnanareo agnatin'ny Facebook anao voabaraka e maro masantaoko mielagnelagna ato e. Za magnambara anao maro eh! Ka fantagna anao lehilahy tian'olo eh! Ze raha haiko ambara anao, tian'olo, sanany magnano tous les moyens nde azahoagny lelanao androbatagna fiaragnanarô fo, zegny raha ataondrô hato, sanany azon'izy tahazo lehilahy igny tsy azony, io sakiny mandeha magnabiagna compte volondolo mandeha magnasasaha anao, mandeha mandroboka anao, magnano raha jiaby andeha androbatagna anao misy kanao tsy tian'ny lehilahy igny. Maro feky raha vitan'olo agnatin'ny Facebook ty ato. Karaha zegny. Ke karaha zegny didintsika niany, bon ambelako anareo, gros bisous anareo jiaby, e amin'ny magnaraka koa tsika magnano karaha zegny. Nary zalahy olo hors sujet tamin'ny koragnanakà, zegny koragnanakà faramparany. Nary olo hors sujet tamin'ny koragnanakà le hoe ino mahôgo ndraiky pilipily. Na za tafimoehy.